Miarahaba antsika iaby. Hipody resaky indray Ravanitiky amin'ny fivoaran'ny raharaha sy izay mety ho tohiny eo. Hitondra ny fomba fijeriko sy ny hevitriko izao amintsika androany ka iangaviana antsika hanaraka hatramin'ny farany. Ny hafatra ho antsika moa dia tsy maintsy misy ihany eo. Fa voalohany indrindra aloha hitodika amin'ny zava-misy. Zaho moa fa teneniko anareo eto isan'andro matetika fa tsy tiako ny miresaka raha tsy ananako porofo. amin'ny zava-tsy hita amin'ny tambazotra serasera fa nanakay zany ny raha ananako porofo gnay ro resahako nefa na izany na tsy izany a ho resahiko le izy fa zaho akory tsy hoe manamarina na tsy manamarina fa raha ohatra ka marina lay zavatra de zay zany ny voto-kevitra ho entiko eto hoe raha ohatra ka marina, raha ohatra ka marina Fa hoe araka ny hita amin'ny tambazotra serasera fa ny tao amindreo tao aby vola tsy hay na vola satria hita sary amin'ny facebook miparitaka amin'ny tambazotra serasera ato ny iny vo- kesika-na vola fa tsy hay intsony iny na vola iny na volamena iny na ino, iny ma point d'interrogation fa hoe nitaona zavatra tamin'ny kesika kesikam-bola. Ka raha ohatra hoa marina fa zaho tsy manadiso sady tsy manamarina fa ny zavatra hitako zany ro hanehoako hevitra, fa raha ohatra zany marina iny de voaporofo zany a fa tena tsy hagnasoa ny vahoaka malagasy sy i Madagasakara Madagasikara mihitsy ny tanjon'io lehilahy io fa hanapotiky tanteraky sy hangoron-karena. Raha vao hitany hoe mafapana ny raharaha de efa niraofiny zany le vola ry harena iaby tam banky centrale ary mampametra-panontaniana hoe hay ve azo alalana fahatany ohatran'izany ny zavatra volam-bahoaka vola ao am banky centrale sy ny zavatra rehetra ao am banky centrale de efa tsy haiko moa fa raha ohatra hoa de voaporofo fa Tsy hagnasoa an'i Madagascar sy ny vahoaka malagasy mihitsiny ny fisian'ny lehilahy io ao hatramin'izay fa tsika ro nanaiky natory natory tsy haiko hoe tratran'inona tam'zay fotoana ela be zay, namelantsika azy ela be teo zay ary hoe tsy hay tratran'ny lainga tsara lahatra ihany koa. Faharoa manaraka an'izany koa, voaporofo ihany koa raha marina hoe ireo mpomba an'i Andry Rajoelina dia hanao manifestation koa hijotso an-dalambe koa. Voaporofo koa zany fa nampiady an-tragno ny Malagasy, hampifamono ny Malagasy ro tanjona an'io lehilahy io. Satria izy manana an'ireto olo bado, olo voatambitamby raha tsy misy dikany, manipuler-ndreo hatramin'ny nitondratandreo, manipuler-ndreo amin'ny koveta sy seau plastique reo, de regny zany ro ataony fitaovana hampiadiana ny amin'ny samy malagasy. Voaporofo fa tsisy fitiavan'ny lehilahy io, tsisy fitiavan'i Andry Rajoelina antsika malagasy zany fa itsika hiady an-trano ro tanjony. Ho antsika misaina moa tsy ma- tsy manana tanjona an'izany fa ho an'ireo riky ambany fisainana bato vitandreo manipulation hatramin'izay amin'ny koveta sy jiron'akoho reny a, regny ro manana toe-tsaina an'izay mety manipuler-ny. Zarana vola kely zao reny de lasa reny handeha hiady, zay mampalahelo, zay ny tanjona an'io lehilahy fa tsisy fitiavana antsika ma- izy rahateo fa tsy tsy malagasy, hum ka normal izy raha ohatra mahavita andraha zany fa raha teneniny ambavany avao fihatsaram-belatsihy vandy avao raha koriana mikoriana malagasy teneniny io fa hampiady an-tragno malagasy mihitsiny ro tanjony raha marina ka fa hoe hihidina an-dalambe koa zany ny mpanohana anazy, voaporofonareo zay, hum. Zay ny zava-misy. Faharoa magnaraka an'izay, ny zavatra tiako tenenina de zao, raha mivoatra ny raharaha, ohatra hoe ataontsika hoe dir- directoire militaire, hoe ny miaramila zany a hitondra ny firenena mandra-pisian'ny fifidianana vaovao. Mipetraka amizay ny fanontaniana, mipetraka fanontaniana hum, raha miaramila ro hitondra an'io eo directeur militaire de iza, iza, zay le fanontaniana mipetraka. Mbola reto be galona niankohoka niankohoka taminazy nandritry ny taona manaiky ze baikony reto foana ve ro hanao directeur milite mili mili militaire dikan'izay a ça sert à rien ça ne change pas. Satria mbola olo manaiky baikony mbo vitany mibaiko anreo na tsy eo i, regny olo fa niankohoka aminazy i be galona be regny efa niankohoka aminazy hatramizay tsy misy fitiava-tanindraza fa miankohoka aminazy manaiky anazy ka la zay zany mipetraka fanontaniana ho antsika malagasy raha directeur militaire iza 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 zany zay fanontaniana apetraky ary tokony ho eritreretintsika ary raha ataontsika hoe gouvernement iarahana mitantana de tiako apetraka eto zany a raha tokony tsy ao anatiny mihitsiny zay nanana loko mapara namotiky ny firenena raha gouvernement iaraha mitantana. Manao ahoana moa zavatra efa ongotanao miaraka amin'ny fotony ve de mbo ampodinao ao koa? Tsy mbo hinday virus ao koa igny bakeo? Ah, karaha ohatra hoe raikitra amin'ny gouverneur gouve- gouvernement iaraha mitantana, tokony tsy ho agnatiny ny mampara fanamotiky ny firenena reto. Zay ny eritreritro fa tsy haiko hoe mitovy eritreritra amiko ve tsika malagasy sa tsy mitovy. Zay ah ny zava-misy ah. Ka eto aho a dia manentana antsika malagasy hoe tsy mijanona tsika raha tsy tody hatramin'ny farany, de ny fialany io araka ny teneniko teo teo de misaotra antsika iaby nanaraka an'izay hoe le fialan'i Rajoelina foana no takiana hatramin'ny farany. Zay mahakasika ny toe-draharaha fivoaran'ny toe-draharaham-pirenena sy ny fomba fijeriko ny zava-misy sy ny zavatra mbola hisy fa Eto aho zany a dia mitodoka amintsika Malagasy, mitodoka amintsika vahoaka Malagasy. Ny tiako tenenina amintsika androany de zao, ataovy lesona ho antsika vahoaka Malagasy, ary ataovy fady ohatran'ny anabavy, ataovy fady ohatran'ny anabavy a ny mametraka ny mpanao politika sy ny mpitondra ohatran'Andriamanitra. Fa io no ataondreo la fa lanjaintsika loatra magnalika antsika vahoaka malagasy io. Ataovy fady ohatran'ny anabavy mametraka ny mpanao politika sy ny mpitondra ohatran'Andriamanitra. Manomboka androany zany tsika malagasy dia tokony hanova toe-tsaina tsy hametraka ohatran'Andriamanitra ny mpanao politika sy ny mpitondra fa zay foana mavoandreo tsika magnakarama andreo vola tsika magnakarama andreo ndray tsika koa ro milandra andreo miloloha andreo zay anaovan'ny mpanao politika sy ny mpitondra tsika io mihina ny fatiny foana mandavataona mandavataona satria le toetsaitsika mihitsiny anatin'izany a ny reto mpitandro filaminana reto raha tia Eropa tsisy manao an'ireo chef zany na ray aza Rehefa miresaka mpitandro filaminana ny olona aty Europe de monsieur, excusez moi monsieur, monsieur, farafaharatsiny raha misy hoe hiteny an'izao monsieur l'agent, tsisy manao chef zany atiky na ray aza, fa itsika malagasy ihany mahita manao chef chef an'ireo mpitandro filaminana reo, fa monsieur ny fiantsoana an'ireo aty, ozy colonel Faneva zay, gendarme colonel Faneva. rehefa mampianatra vahoaka nareo sefonay ny ataony nareo ry part patron-nay mazava be fampianarana rehefa mampianatra vahoaka zany a misy ozy a ny mpitandro filamina mandeha ambanivohitra de le olona ambanivohitra izy tsy tonga de izy manao volontaire ah vidianina labiera sefo na vidianina boisson Fa maninona no ividianana labiera asany maninona no ividianana boisson avy eo amizay rehefa mamamo labiera hoy le le mpitandro filamina de ah tsy ampy ty fa mba ampio eh de lasa lasa maneritery rehefa avy eo le mpitandro filaminana nataony enfin amizay rehefa mamomamo labiera de ah zaho mila ampela koa eo koa mi-demerde mila mila itadiavana vehivavy koa le le mpitandro filaminana Colonel Faneva mpianatra zany, ianareo ozy colonel Faneva no patron-nay, no chef-nay, nareo ro tokony hantonay chef, zay, raiso ohatra amintsika malagasy koa, raiso lesona ho antsika malagasy koa manomboka androany fa tsika ro chef-n'ny mpitandro filaminana reo, tsika ro mandoa ny karaman'ireo, fa ny filolohavandreo antsika, fiantroantroantsika andreo chef isan'andro isan'andro tiky, io mahavontsiriry andreo. Ka sahala amizay sahala amizay le izy a, ka aoka tsika hanova tsika io a, de tokony miova miaraka amy toe-tsaina. Fa raha ohatra hoe mbola io toe-tsaintsika miloloha mametraka ny mpanao politika sy ny mpitondra fanjaka mpitondra ho ohatran'Andriamanitra io dia ohatran'izao foana iainantsika mandavantaona. Fa miara manova hanova fitondrana tsika io dia mila manova toe-tsaina koa. Tsika ro mankarama an'ireo, tsika ro mivola, tsika ro miala amin'ireo. Reo ro tokony hiforitra amintsika fa tsy tsika ro hilolohandreo hanaiky lava andreo. Manomboka androany zany tsika malagasy dia mba tokony hanova toe-tsaina tsy hametraky ohatran'Andriamanitra mpanao politika sy ny mpitondra. Zay. Hafatry farany apodiko ndraiky ty ho antsika artista. Tsy akanavako. Efa noteneniko izy ity fa averiko indray a. Ataovy fady ohatran'ny anabavy. Ataovy faty ho an'ny artista lehilahy, ataovy fady ohatran'ny anadahy ho an'ny artista vehivavy malagasy a. Ny hanao propagandy ny mpanao politika n'iza n'iza mpanao politika. Tsy hoe mapar avao fa na iza na iza. Ary tokony tsy hisy izany resaka spectacle zany koa ny propagandy ary tokony ampidirina agnatin'ny lalàmpanorenana zany anatin'ny non ao anatin'ny lalàm-pifidianana zany ho an'izay gouvernement mitsanga eo zay angatahana hoe ampidirina agnatin'ny lalàm-pifidianana ny tsy hisian'ny spectacle ny artiste n'iza n'iza amin'ny propagandy fa ny hevitry ny programanao ro teneno amin'ny vahoaka, vao tsara amin'ny vahoaka eo hoe raha fa tian'ny vahoaka iha na tsisy artiste hampandihy eo raha hanao hirahira eo vory ny vahoaka mamonjy anao. Ka tokony hampidirina agnatin'ny lalam-pifidianana tsy hisy artiste, tsy hisy spectacle agnatin'ny fampielezan-kevitra rehetra rehetra manomboka agny amin'ny fampielezan-kevitra kaominaly hatrany amin'ny filoham-pirenena. Fa zay foana koa anisan'ny mamotiky ny fanaovantsika politika satria habadoina, habadoina le vahoaka malagasy, badoina amin'ny zavatra tsisy dikany. Ajanony tsika arti- nareo artiste malaza reo hoe karama nenay, mikarama e manaova spectacle tsotra, mampidi-bola koa, fa zay fadio ohatran'ny anabavy ho an'ny artiste lehilahy ny hanao politika, hanao propagandy ho an'ny mpanao politika, n'iza n'iza. Wa ny artiste vavy koa fadio ohatran'ny anadahy ny hanao propagandy amin'ny resaky politika amin'ny resaky propagandy zay angamba de hamaranako anazy ka mitohy ny tolona antsika tsy mijano la tsy tonga any amin'ny farany mankahery ny vahoaka malagasy aby.